Salama daholo aloha. Sady miresaka no mameno an'ity zavatra tsy maintsy alefako izao ity a. Dia miala tsiny indrindra aloha sady mandray ato mandray ato. Alohan'ny hiresahako a, fohy ary ny hanamafisako an'io nosoratako eo amin'ny mur-ko io a. Tamin'ny voalohany nataoko hoe efa ampy fa nisoloiko roa izy a, dia nataoko hoe efa be loatra, be loatra ilay fitarainana ataontsika, ataontsika vahoaka, indrindra indrindra ireo député, ny blablabla isan-karazany a, misy tsy fantatra intsony hoe hoe tena mpanohitra ve sa Tena mpanohitra fitondrana ve ry zareo sa mody manohitra? Zay nareo. Dia alohan'izay hiresahantsika an'izay a, dia hanipy teny kely aho a, ana hanipy hafatra kely aho a, ho an'ireto le ataoko hoe groupe vorona moa zany ny anarany, niteny tamiko hoe ajanony ny action-nà Marco a, fa misy efa Efa misy paikady a vaovao aty a tonga dia masaka. Dia za moa somary nanohitra ihany hoe fa ahoana nefa dia dia resena lahatra fotsiny aho hoe izay ny aty an-toerana, izay no mahafantatra ny zavatra misy a, izay no mahafantatra ny zavatra miseho eto. Zay. Zao a, zao za dia za ve moa hiteny ratsy be eto fa Manompa an'isany an'eritreritra aho. Ry zalahy mantsy mijery an'ity vidéo ity. Saika hiditra ihany aho tamin'ilay coup an. Satria olona mpanohitra no miresaka aminao hoe moa tsy hanaiky ianao olona mpanohitra saingy izao miaraka amin'ny foza. En fait zany an, en fait ilay izy an, coup entre foza dia ireny ny zava-misy. Vokany an, Tiako tenenina aminareo ny vokany a, tena nisy, nisy ny hoe tsy hoe coup d'état fa fanandramana, tentative, tentative ana coup d'état, en fait izy a règlement de compte a, zay, règlement de compte entre foza le izy, de résultat misy ny voasambotra, nisy ny maty. Io zany tsy misy tsy misy mamoaka an'io mihitsy na radio na télé na presse. Ary fantatrareo le le système any a. Ary io mahafantatra an'io daholo ny be kintana, mahafantatra an'io daholo ny be boty, mahafantatra an'io daholo ireo be cube rehetra rehetra ireo. Zay le izy hoe zay le ao amin-drareo a, zay le fomban-drareo a. Na mandainga izy, na mangalatra izy, na mamono izy a. Izay ataon-dry zareo dia ohatran'ny ohatran'ny tsy misy n'inona. Zay. Ny hafatro fotsiny amin'isany. An? Eny e, hafatra, non, tsy maninona atao perso, tsy maninona izany atao perso ny hafatra amin-drahalahy ireo an, no ataoko rehefa avy eo. Fa dia izao. Dia natao hoe nakarary ilay izy an, fa dia izay. Aloha hilamina ihany an, ny tandrifindrahona mois de juin iny. Zay. Satria tsy afenina aminareo fa dia défi an-dRajoelina mihitsy, fanampy an-dRajoelina ny hoe hi-passe ny 26 juin izy. Dia izy midinginambo io. Fa zany hoe avelao izy handia eo, avelao izy handia eo fa izay ny atao hoe mandia eo amin'ny terrain miné izy. Zay. Dia miverina amintsika vahoaka rehefa avy eo an. Fa mitodika aloha any amin'ireto le hoe mpanohitra. Mpanohitra inona zany aloha? Aiza zany le atoko mpanohitra le dradradradraina hoe mbola matanjaka hamonjy an'i Madagasikara? Hitako mbola mi-existe any an, le vondrona tsy haiko na vondrona moa fiantsoana an-dry zalahy ireny zany hoe inona ny fiantsoana le firaisankina tamin'ny kandida. Fa zao a, mihodina ny ora, mihodina ny fotoana a. Ok zay ty hoe hijoro, mahasahia et cetera. Refrain refrain efa efa firy taona. Fa tendreo a, dia tapoho ny hevitra, dia tapoho ny daty a, dia mirotsaka révolution. Zay ihany. Fa tsy ahodikodiny eo. Efa tenenina foana, efa tenenina foana hoe io grevy mitsitokotoko io an, aza manao an'io mihitsy fa io an, io mora tsy mipasy io. Sady mora vonoina io an, no mora vidiana eo anatrehan-drareo. Ajanony, ajanony koa ity ny député ny resahako eto. Ity resahako ity. Ajanony ity le ino hoe tsy rehefa miteny dia ah ka zay aloha tsy hoe hanongam-panjakana fa zao zao oay le eo dia hoe ah zay tsy hanongam-panjakana fa hoe zao ny anay dia hitanao fa izao olona matahotra no samborina izao. Sao mieritreritra nareo mieritreritra nareo hoe izay miteny aty tsy misy misambotra. Misy misambotra mihitsy zay aty rehefa miteny. Misy samborina zay a, amin'ny firy maraina alaina ao an-trano dia niakatra tribonaly. Dia mitovy zany tsika izao. Zay ny zava-misy ary io baiko, baiko avy any amin'ny fitondram-panjakana malagasy io a, baiko avy any amin'ny iza le Kimamandry iza moa izy? Iny le ministra Lala sy Noro iny. Baiko avy any amin'iny ny voalohany dia ny faharoa baiko avy any amin'ny Rajoelina en personne misambotra anay. Mitovy tsika zany fa tsy mimenomenona isany hoe any nareo tsy maninona afaka miteny afaka manao an'izao zao zao afaka miteny rehefa miady dia miady. Ajanony nareo député singaniko eto vao miara manosa. Ajanony amizay ty le mandrangidrangitra vahoaka ty dia le miantso an'i Rajoelina miantso ny fitondram-panjakana. Hoe mba jereo mba jereo izao zao zao président. Ajanony io. Ajanony le mivanivany amin'ny lapa fotsiny. Tsy misy tsy misy tokony hoe zavatra hampime mihitsy ao Madagasikara ao. Ao mbola misy mitady ny fampiraharaha, mbola misy mitady ny fiaraha-mitantana, mbola misy mitady hiara-midinika amin'ireo bandy ireo. Ary izay efa nisy foana izay. Inona ny vokany? Ny vokany miala an'Ankatso dia Ambohidepona. Izay ny vokany hatramin'izay. Ny tokony hisy dia ny révolution izay ihany, ny révolution no andrasan'ny retraretra. Azonareo tarihanareo député nareo solombavambahoaka reo. Ny vahoaka no afaka miteny hoe aoriananareo zay. Fa tsy nareo no andeha hiteny hoe mandeha na nareo fa zay aoriananareo. Io mila tarihan'ny député io. Ireo ireo leader politique ireo. Zany no teneniko anareo io le leader politique reo. Adinoy aloha hoe misy bandy sahy. Fa le leader tsy leader fotsiny rehefa hoe misy ny fety dia iny dia maka première ligne maka seza ery amin'ny devant daholo. Alaiko ohatra fotsiny ohatra tamin'ny anniversaire ny 23e anniversaire ny tim tamin'ny fetin'ny tim teo. Tao koa ny firaisankina ao anatin'izany. Dia jereo ny sary. Dia ireo rehetra rehetra ireo première ligne ireo an, ireo no ilaina hita hoe eny amin'ny devant rehefa hidina an-dalambe, rehefa hidina amin'ny 13 mai dia eny Ambohijatovo, on s'en fout. Ireo no mila mitarika. Ary tsy manao style ohatran'ny ohatran'ny tamin'ny candidat 13 style ity eny amin'ny 4 4 dia mandray fitenenana 3 minutes dia raha maka selfie lasa mandeha misakafo. Tsy zay. Da dia atsaharo, atsaharo ny fitanisana ny zavatra misy, ny zavatra mitranga. Dia inona andeha hitarina, inona andeha hitarina io isan-kerinandro sa mandritry ny herinandro. Mandra-pahita zavatra hafa indray. Lasa ohatran'ny lasa ohatran'ny manaraka feuilleton sy manaraka série fotsiny sisa ilay vahoaka malagasy. Ny teo aloha izany tsy tadidiko fa le teo izao an, nifandimby teo. Vita ny resaka base tulaire dia niditra indray ny resaka fanapera. Vita ny resaka fanapera dia niditra indray ny resaka colonel Patrick. Dia tonga dia tonga indray ny tonga indray ilay fanapozonana. Dia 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 izay foana no andrasana miandry zavatra hafa foana. Ny an'ny fanapozinana moa izany entre parenthèse fotsiny. Tsy haiko ialahy ry Gista kely na mahita toerana sy Augustin no resahako. Dia vita ilay fanapozinana dia inona indray no nitranga? Tonga indray ny Ikongo. Dia avy eo tonga indray ny Jirama. Ny Jirama io resaka fotsiny hoe resaka sata e, ino zavatra efa zavatra efa efa vitan-dry zareo io. Ary ilay mpiasan'ny Jirama nandritry ny firy taona no mampi- mampihorohoro olona any an-trano, manapaka compteur, manapaka jiro. Firy taona izy vao tonga saina hoe ah, tsy mety fa zao zao zao. Dia dia zay mitady feuilleton lava zao le le mpanao politika sy le mpanentana. Eo zao dia vita izany zao ny jirama. Zao zao raha misy olona hoe lanin'ny voay dia lasa daholo indray mitady lasa indray mitady rano hoe aiza no misy voay, aiza misy olona lanin'ny voay. Dia eo lany andro eo. Ankoatra ny diversion à gauche à droite. Retsy amin'izany fotoana izany ahoana? Retsy amin'izay fotoana izay an, mivory, mivory milamina ry zareo. Mikaroka izy. Eo ahoana ny hijanonany eo amin'ny fitondrana eo? Inona mbola azo raofina eto amin'ny tanàna eto? Inona mbola azo raofina ao amin'ny firenena? Ahoana ny bizina? Ahoana ny fandehany? Asiana référendum ihany ve sa tsia? Sao dia mitroatra ilay vahoaka? Izany ny ady sain-dRareo ao. Mivory milamina izy. Ahoana hiditra ampanjaka ihany ve tsika asiana roi ve? Ary rehefa misy ny roi tsy misy intsony ny mpanohitra. Ny zanany io efa karakarainy. Zay. Dia io jirama io, jirama, ny jirama efa miresaka mivory milamina zareo ahoana ahoana isan'ny karana reto. Ho raisin'ny lisany ve ny jirama sa omena ny frantsay ihany, omena ny EDF. Zay. Io ampanjaka io mipetraka angamba rehefa tsy misy atokona ny mpanao politika sy ny ny vahoaka malagasy. Dia zay ny tranga. Io karana io miandry fotsiny. Ary ho lasany ihany io jirama io. Fa tena tsika ve? Tsika ve ny ataoko hoe ataoko ataoko mihitsy aloha aloha andraso ataoko mihitsy hoe nareo. Satria raha mbola hanaiky ho vidiana, raha mbola hanaiky hisolelaka amin'ireo, hanaiky hiondrika eo anatrehan'ireo bandy ireo aho, za tsy ao anatiny. Fa raha ohatra hiditra kosa aloha hoe handrodana an'ireo, dia manaiky aho, manampy à 100% aho ary mirotsaka. Io tsy vitan'ny olona iray, tsy vitan'ny olona roa. Io tsy vitan'ny hoe apoapoaka fotsiny. Tsy vitan'izany io. Fa io mila fongorona mihitsy hatrany amin'ny fotony. Dia mametraka vaovao. Io io anie io anie io anie navelezina dia navelezina rahampitso ary io a, vita e. Hoe hoe midoboka Rajoelina, tsy hita popoka ny bleu, vita izany fa zao ny ampitsony iny a, ry zareo ihany no mbola hitsangana eo satria anazy ny Sénat, anazy ny directeur militaire. Foza ireo. Zay no mitranga. Rehefa tsy misy atokony tsika, rehefa tsy misy atokony na na ny mpanao politika na ny na ny vahoaka, zay no zavatra mitranga. Zay, zay fa ndeha ho faranako le resaka. Eto aloha, zao ny amaranako azy, ataovy ny organisation an, avoay, avoay an, dia ataovy ny antso, dia avoay ny daty, ohatra hoe dix août, daty manan-tantara izany, na ankoatran'izay tsy maninona. An, miandry tsika, rehefa tsy hanao an. Miandry tsika rehefa tsy ao fa zatra ny hijapy fotsiny, hijapy lava zao dia hanao ny vahoaka ho tohatra fotsiny dia hanao ny vahoaka fitaovana fotsiny. Dia lazaiko milo eto fa zao izay mamono ny voay no miravaka ny vangina. Rehefa saha dia tairo ary soy. Afaka mifanampy, afaka mifampiresaka. Fa rehefa tsy sahy dia aza mifandrebireby. Aza mandrebireby. Zay. Satria ny sasany, ny sasany dia tena natao mihitsy, ah tsy natao nankaramaina, natao fa natao natao handrebireby vahoaka fotsiny dia andao hanao diversion à gauche à droite fotsiny. Azahoan'iretsy fotoana. Fa dao simple ny ahy. Tendreo ny daty an. Dia ny révolution. Zay. Dia samby miomana, samy vonona. Tsika lany andro amin'ity firaisankina, firaisankina ambony latabatra fa fa tsy hisy mihitsy. Na izahay aty raha tsy misy firaisankina ambony latabatra. Fa ny firaisankina tonga dia mitombina sur terrain. Ny firaisankina mivadika rodobe io, mivadika tambabe io. Any ny firaisankina vao mitranga. Fa eto aloha tsika conviction aloha. Zay aloha ny antsika. Tsy avy eo tsika miresaka hoe anazy basy ny antsika atody. Fa mila mitsangana, mila manentana, mila miantso ireo solombavambahoaka ireo, ireo be resaka mahazo micro ireo. Zay. Ireo averiko indray ireo première ligne amin'ny andro fety ireo a, ireo mila mitsangana. Sa ho tononina tsirairay ny anaranareo? Mbola betsaka, mbola betsaka ny zavatra mivahana ao Madagasikara ao. Fa io tsy vitan'ny hoe lasa Rajoelina, izy mety hiala raha io korontana ao amin-dry zareo io, miady hatreo amin-dry zareo fa tsika tsy mety hihatra amin'izany, mety hiala io. Fa tena mbola betsaka ny problema vahanao satria mbola aiza ireto le malagasy le tena mody tsy henoheno mihitsy nefa tena minono amin'ny karana mihitsy, minono amin'ny sinoa. Hum, mpanao politika no resahako a. Misy tena mamelona karana zao. Raha ho hita eo moa zany, ho hita eo zany fa ity no miady aloha, miady aloha dia zao. Ny anana an'le bandy kely ity. Miala io an, arodana io an. Aondrana, aongana mihitsy io an, potehana mihitsy. Fa io tsy any amin'ny hira intsony hoe misehoa misehoa mahasahia wawawa. Fa mila miatrika amin'izay izao. Ary aloha tsisy afa-tsy ny révolution, ny révolution mandeha foana io sur terrain rehefa tena tairina. Ary ny révolution izay ihany ny solution antsika ao. Izay ihany. Raha tsy hanao an'izay tsika dia ho vonoin'ireo tsikelikely eo an, io efa ataony amin'izao fotoana izao io, dia vonoiny tsikelikely eo ny dikan'izay an, miady. Izany zany io an, io an, na tonga ny teny hoe la victoire ou la mort. Zay. Zay fa afaka andro vitsivitsy ka mihaona indray. Salut daholo.